Wadana watora ny developpementa aliansa dia tetika asa no tanterahany asaoko nandritra ny 5 taona nanomboka tao amin'ny taona 7 sy 10 nahazoana famatsiam-bola sy fanohanana avy amin'ny fondation Coca-Cola sy avy amin'ny vahoaka amerikanina tamin'ny alalan'ny USAID sy mpiara-mombonantoka sy mpamatsy vola hafa toany UKAID. Nahafahana nanatsara ny tolotra rano, fidiovana ary fahadiovana an-tanàn-dehibe telo teto Madagasikara dia Antananarivo sy ny manodidina, Toliara ary Mahajanga. Tao anatin'izany ny fametrahana fotodrafitrasa iombonana teny fotony, teny anivon'ny sekoly ary teny amin'ny vondrona tokantrano maromaro amin'ny alalan'ny branchement sosial. Fampitomboana ny rano vokarin'ny JIRAMA, teny mandro seza sy forage misa efatra tany Mahajanga, fanatsarana ny fomba fitantanana ny rano sy fitiliana kalitaon'ny rano tao amin'ny JIRAMA. Fanamafisina fahaiza-manao ireo mpiandraikitra sy mpiara-mombonantoka teny fotony ary fanohanana tamin'ny fanaovana tombanezaka anatiny tao amin'ny JIRAMA sy ny kaominina. Tamin'ny mbola tsy nisy an'ilay rano fisotro ny projet Wada izany a, dia izay aloha ny ara-pahasalamana dia tena sahirana. Marary matetika ny ankizy. Ny rano fisotro ihany koa mandeha lavitra, rano anasana lamba ihany koa mandeha lavitra. Sady io a embolana ihany izany no azo ampiasaina satria tsy dia ara-pahasalamana loatra. Hatramin'ny navitan'ny fotodrafitrasan'ny projet Wada izany a, dia ny ara-pahasalamana dia milamina. Ny fomba fatsakana rano a akaiky dia misitraka rano fisotro madio izay a amin'ny zavatra rehetra izany. Dia manana fotoana ihany koa izay mbola hitadiavana anaovana fidiram-bola hafa satria tsy lany fotoana matsaka rano a lavitra be sy manasa lamba lavitra be intsony. Manodidina ny 5 isan-jato amin'izao fotoana izao a ny misitraka ny fotodrafitrasan'ny rano azo avy amin'ny Wada eto amin'ny kommuna Soalandy Ankadifolobe. Ny sitraka avy amin'ny projet Wada fotodrafitrasa izahay a mamokatra rano madio a toy ny bassin lavoir, ny borne fontaine, teo ihany koa ny renforcement des capacités tamin'ny lafin'ny fitantanana izay nirahanay tamin'izy ireo. Ny fitantanana ny rano a dia napetraka tamin'ny association Mirindra izay mahaleo tena fa eo ambany fiahian'ny kommuna ihany kosa. Misy ny fanaraha-maso ataon'ny kommuna amin'ny alalan'ny STEH na ny service technique de assainissement eto anivon'ny commune. Dia izy a no manara-maso a izay zavatra rehetra tokony arindra sy ny tokony hatsaraina na ny tokony hoamboarina. Ny anjara andraikitra eo amin'ny association izany a dia manara-maso ny fotodrafitrasa eny fotony a sy ny fomba fiasan'ny fontenier eny fotony rehetra eny. Manara-maso koa ny resaka fidiram-bola ataon'ny fontenier a sy ny versement ataon'ny regisseur makany amin'ny trésorier. Dia manara-maso ny zava-mitranga rehetra izay misy eny amin'ny mpanjifa sy izay zavatra mety olana eny fotony rehetra eny. Tena nahazo tombony tokoa izay vahoaka eto amin'ny kommuna Soalandy Ankadifolobe hatramin'izay nisian'ny fotodrafitrasa amin'ny rano fisotro madio izay, fa tena hita hoe ara-pahasalamana daholo izany ny zavatra iainana rehetra. Mahazo tombony koa ireo mpanasa lamba fa tsy mampiasa ny rano maloto eny amin'ny tatatra sy ny kanaly isan-karazany intsony a. Dia ny olona koa nahazo asa izany, misy fianakaviana maromaro a nahazo asa ao anatin'izay a asa fontenier. Ny fanohanana nentin'ny tetika asa Wada teto amin'ny sekoly PPB Lanitra dia nisy ny fananganana ny komite WASH, dia ny fiofanana isan-karazany mikasika ny WASH, dia ny fananganana fotodrafitrasa toy ny WC, ny douche, ny rano fisotro madio ary ny lavapako. Zava-dehibe ho anay ny sekoly sakaizan'ny WASH ny voatroa satria sekoly môdely mombana amin'ireo singa WASH ahafahana mampivelatra amin'ny fiainan'ireo mpianatra ka mitondra fahasalamana ho azy ireo koa. Ny paikadin'ny sekoly mba hitazomana ny sekoly sakaizan'ny WASH ny voatroa dia nametraka lamina isaky ny kilasy amin'ny fampiasana, fanadiovana sy fikojakojana ny fotodrafitrasa, nanao fifanentanana sy fifanaraha-maso ireo mpampianatra sy ny samy mpianatra, fanetsehana ny loharaham-bola sy ny loharaham-karena ahafahana misahana ny fandaniana ilaina amin'ny fanadiovana sy fikojakojana ny fotodrafitrasa. Nahazo fiofanana tamin'ny jardin scolaire izahay. Tena nampiarina tokoa satria ny sekoly dia manana tamy malalaka. Izay izao dia namboly laisoa, anana, persil, ny sasany namidy dia ny sasany natao sakafo tao amin'ny kantina. Ny branchement sosialy dia hetsika taridalana natao tao anatin'ny tetikasa Wada
nafana nametraka popondrano iraisana manakaiky ny tokantrano sahirana vondrany tokantrano miisa folo eo no misitraka branchement sosiala iray ny tetika asa ny miantoka ny fampitaovana sy ny fametrahana fantsony jirama ny tokantrano kosa no miantoka ny tany anorenana sy fanamboarana ny fotodrafitrasa misy ny paompy misy fifanarana sy fitsipifehezana sy ny avin'ireo tokantrano a amin'ny fomba fitantanany sy fikojana ny fotodrafitrasa afanambo lehibe ho an'ny kommune nametrahana pompin-drano iombonana isatokantrano satria experiensa vaovao a eo anivon'ny kommune ary manarak'izay mila mpetraka tsara ny fandaminana nyireo tokantrano mivondrona amin'ny fanorenana ny fitantanana ary ny fikojakojana ny fotodrafitrasa zay a de misy tokantrano sy vondron'olona zany mitantana ty paompy ity ary mandeha isan'andro ny fitantanana ny rano tsy misy ny olana ary faly reo mpisitraka reo satria de afakaiky ny fangalana ny rano tsisy fahasaranana ntsony ka makasitraka sy makatelo rano asaopy zahay saotranetra tompoko anisan'ny tao anatin'ny fiarahamiasa tamin'ny projet oada ny fametrahana ny rfdo izay nankataoavin'ny fihinan-kevitra kominaly izay misahana amin'ny fitantanana ny fako eny amin'ny fokontany anisan'ny fitaovana lehibe azo tamin'ny projet oada ny fahazoana groupe électropompy millimètre cube par heure obrita eto marsezy izay mamokatra 24 millimètre cube zoro entina natsarana famatsihan'ny rano ho an'ny vahoaka eto Antananarivo maro ny fitaovana nositra ny laboratoaran'ny jirama tao anatin'ny tetikasa oada anisan'izany ny spectrophotomètre d'absorption moléculaire d'absorption atomique ny balance de précision ny pH mètre ny appareil fanaovana mesure rayon gamma ary ny étuve ireo fitaovana ireo a dia ahafahana mitily ireo singa vaovao anatin'ny métaux lourd toy ny cobalt nickel mercure ary strontium izay tsy vita teto aminay teo aloha anisan'ny tombontsoa ihany koa tamin'ny fampiasana ireo fitaovana vaovao ireo dia ny fampianahana ny vola mivoaka ny fanatsarana ny tolotra ho an'ny kalitaon'ny rano ary indrindraindrindra ny fampitombonina ny fahaizamanao an'ny ekipa mpiara-miasa taloha tamin'ny mbola tsy nisy an'ireo fitaovanireo izahay dia voatery mandefa fitiliana any amina laboratoara ny ivelany ka voatery tsy maintsy manokana tetibola izay ahafahana manatanteraka ireo fitiliana ka singa mba ho fampaharetana ny fampiasanan'ireo fitaovana vaovao ireo a dia misy ny fisitrahana ny fampiofanana ho an'ny mpiasa zany izay kirakira ireo fitaovana ireo ary eo ihany koa ny fikojakojana sy fitandremana eo ampampiasana azy ary ny lehibe indrindra amin'ireo a dia ny fanokanana tetibola ho amin'ny fikolokoloana sy fikajiana ireo fitaovana lehibe ireo zany ny projet oada dia famatsiam-bola tetikasa maromaro a atao amin'ny fampianana ny tahan'ny famokaran-drano tsy mivadika vola isan'izay a ny fotodrafitrasa ny sectorisation a eto amin'ny commune urbaine Antananarivo a dia misy gros compteur 8 ka ahafahana mitrandraka ny cyclodiamay manarakaraka izany a ny fanoloana ny débitmètre électromagnétique misa efatra eto mandrisa un ankoatran'izay a ny famatsiana ireo équipement de matériel de réparation de fuite a ny appareil de mesure plus smart lock miampy an'izay koa ny fanoloana gros compteur ho an'ny abonné maromaro ankoatran'izay moa dia nanome fitantanana fampiofanana ireo teknisianna izay kirakira momba ny fahaverezan'ny rano teknika ny projet oada mariana etoana fa ny projet PRV koa dia novatsinny projet oada ary efa afaka trandrahana fa nanomboka ny trandraka nanomboka tamin'ny fiandohan'ny volana jolay farany teo ny vokatra asapahitanana taorian'ny fampiasana ireo fitaovana izay nomenino oada reo a dia ny fampiakarana ny tahan'ny fivarotana ny rano satria rehefa voasolo ny gros compteur dia niova ny tahan'ny rano voavaritra eo amin'ireo faritra ireo akoatra izay koa ny famehezana ny tosiky ny rano amin'ny alina rehefa nahorinany nampiasantsika ny PRV dia ny ena ny tosiky ny rano amin'ny alina ary ny ena ny fahaverezan-drano
farany a ny fampiasantsika ireo appareil de réparation de fuite de nampiena ihany ko ny tany faverezan-drano any amin'ny tambajotra fizarana rano. Ny cadre de renforcement des services publics est affiché au nom d'une assistance technique en projet OTA, de nanampiana tamin'ny fanadiadiana hoe inona marina ny fototrin'ny olona eto amin'ny JIRAMA ary inona ny vahaolana anarenina izany. Ohatra hoe ny fanatsarana ny tolotra sy ny fandraisana mpanjifa, ny fanatsarana ny fomba fitantanana ny tetikasa ary ny fomba fifandraisana mpiara-monina antoka. Ny fiarahamiasa dia nahafahana mpandray anjara ny ambaratonga rehetra eto amin'ny JIRAMA ary ny tetikasa ny faritana sy anisan'ny voka olaram-pahamena dia ny fanatsarana ny tontolo sy ny fomba fiasa, ny drafitra fampiroboana ny talenta sy ny fahaiza-manao, ny fanarahana ny taom-pahombiazan'ny mpiara-miasa ary ny fanatsarana ny fifandraisan'ny mpanjifa sy ny fanomezana fahafa-po azy. Teto amin'ny kômunina Mahajanga dia nisy 20 ny mpampindrano izay natsangana. Dimy ireo sekoly nanaovana na navozana ny toeram-pivoahana ary sivy ny toeram-pivoahana imbonana izay natsangana niarahana tamin'ny sesikôdy. Mahakasika ny fanadiovana indray kosa dia nahazo fanamafisana fahaiza-manao tamin'ny OADA ny fikambanana mpitantana pompon-drano ary amin'izao fotoana izao dia efa mampiatra sy manatanteraka izany asam-panadiovana manodidina ny fotodrafitrasa sy ny eny amin'ny tanàna izany izy ireo. Ny JPM na association des jeunes pionniers de Mahavoky zany dia fikambanana nitantana fotodrafitrasa folo eto an-tampon-tanàna Majunga ka ny sivy amin'ireo dia Bornefontaine ary ny iray bloc sanitaire izay niara-miasa amin'ny projet OADA. Maro ireo fiofanana zany ara-teknika azo avy amin'ny projet OADA, anisan'izany ny fomba tena fahaizana mitantana fikambanana, ao anatin'izany ny fomba fitantana fotodrafitrasa, ny fanaovana recrutement, ny outil de gestion anatin'ireny fotodrafitrasa ireny, ny fitsinjarana ireny vola ireny araka ny tokony anaovana azy, ao ny ara-tsosialy, ao ny fampandrosoana, fikojakojana, firoborobona, ao koa ny fiofanana koa avy amin'ny fahadiovana sy fidiovana eto amin'ny tanàna manodidina zany. Ankoatra ny fitantanana amin'ny pompon-drano zany dia niezaka koa zany ny fikambanana nanova ny lalakely ho lasa lalambe mba hahafahan'ny vahoaka tena misitraka an'ilay rano fisotro madio. Teo koa izany ny fampiangonan'ny Bornefontaine ary indrindraindrindra fanentanana ny vahoaka amin'ny resaka fahadiovana ka nafana miara-miasa nanadio ny canal manodidina ny Bornefontaine. Taloha izay nakarano ny epitarabe agnandovizo agny mandra parfilazanay anazy fenine vovoka le rano de maloto de lasa sy misotro rano madio ahay ka iaizy eo akehitriny dia akaiky de akaiky rano olo amin'ny tanàna madio rano fisotro madio. Taorinany fametrahana ny forage F4 eto an-dranotakatra sy fanolonany pompe GPI anankitelo izay nanana olana izay nivatsian'ny projet OADA dia niatsara tokoa ny famatsian-drano teto Mahajanga. Taloha zahay 26,000 metre kiba zoro, ankehitriny efa tafiakatra any amin'ny 28,000 metre kiba zoro. Vokatra an'izay dia niatsara tokoa ny famatsian-drano amin'ny toerana avo rehetra eto Mahajanga. Taloha ny toerana avo mahazo rano 2 heures de temps, amin'izao fotoana izao kosa efa mahazo plus de 5 heures de temps ny toerana avo. Ny toerana iva kosa moa dia efa mahazo rano tsy mitapaka intsony amin'izao fotoana izao. Ny dédoublement de conduite de transport izay ataon'ny JIRAMA sy ny ministeran'ny rano amin'izao fotoana izao dia mifameno tanteraka amin'ny projet OADA amin'ny fampitomboana ny rano izay tonga any amin'ny mpanjifa. Alohan'ny projet OADA, analyse physico-chimique ihany vitany teto Mahajanga. Dia tsy maintsy alefa Antananarivo mba mitady ny valiny amin'ny fotoana lavalava, maka fotoana lavalava kely fa zao ny ilay valiny mahafa-po. Raha angona azahoana an'ity fitaovana tamin'ny projet OADA ity a, dia efa be dia be zany ny analyse afaka ataonay eto Mahajanga. Anisan'izany analyse bacteriologique, élément toxique sy ny élément indésirable rehetrarehetra zany afaka ataonay eto Mahajanga amin'izao fotoana izao. Araiky ambin'ny folo nazo fifanina ny projet OADA tao Antananarivo. Vokatra an'izay malaky ny fomba fiasa, miatsara ny kaliteny rano, traitement eto Mahajanga.
rafehezina nametrika fotodrafitrasa rano fanadiovana sy fidiovana mihoatra ny 10 teo amin'ny tanàn-dehibe 3 nampitombo ny rano vokarina sy nanatsara ny fomba fitantanana ny rano. Tany Mahajanga dia nampandeha ny forage F4 sy nanatsara ny pompy na forage 3 hafa ihany koa ka nafanana matsy fotodrafitrasa iombonana mako. Mariana fa tamin'ny fandanterana ny tetikasa dia nampandray andraikitra ny teny fotony ary nitsinjo manokana ireo olona sahirana indrindra ny vehivavy. Ary ity tetikasa ity dia nahafana ihany koa nandrindra sy nampifameno ny tohana entina misehatra rano fanadiovana sy fidiovana miaraka amin'ireo mpamatsy vola irisam-pirenena maro samihafa.